Faly miarahaba indray tompokolahy sy tompokovavy, fandaharana solanga eto amin'ny vaovao 24 sept araka ny fantatsika, araka ny efa nambara omaly dia Andriamatoa Clément Jaona no vahintsika. Miarahaba tompoko. Faly miarahaba antsika mpanaraka ny Solanga, Solanga amin'ity andron'ny fahavalo amby roapolo ny volana febroary ity. Ya. Ianao dia mpitsara efa misotro ronono. Izany hoe malalaka tsara ianao izany miresaka. Malalaka ka. Malalaka. Eny e, ny fahalalananao koa aloha na mbola am-perinasa aza ianao dia tena tsy nananona mihitsy an, tena mahitsihitsy fiteny. Tsy fa, tsy fantako ary tsy haiko ny miaro zavatra tsy rariny. Zay ny ahy. Inona le tsy rariny nefa ianao mpitsara? Ah, zavatra tsy manara-dalàna ohatra. Misy, satria ny amin'ny maha mpitsara anay moa, zahay dia mpitsara ny maha-ara-dalàna na tsy maha-ara-dalàna ny zavatra ataon'ny mpitondra fanjakana ary mitsara koa ny fihoaram-panjakana izay fihoaram-pahefana izay ataon'ny mpitondra. Ny mpitondra fanjakana ihany no resahanao fa na ny olon-tsotra fotsiny koa aza anie. Ny an'olon-tsotra tsy izahay mitsara azy fa ny olon-tsotra no mitondra ao aminay ireo tsy fanarahan-dalàna izay hitany fa ataon'ny mpitondra dia ao amin'ny filankevi-panjakana no na any amin'ny tribonaly administratif no mitsara an'izay. Dia hono aho Clément Jaona, inona no mibaiko ny mpitsara? Ny lalàna tokoa ve sa ny sainy sa ny vola? Bon, ny mibaiko ny olona tsirairay ny sainy aloha. Ny fahaleovantenan'ny mpitsara tsirairay dia ao anatin'ny sainy. Fa raha vao miala amin'izay izy efa zavatra hafa. Ny manaraka an'izay dia ny lalàna. Ny lalàna ihany. Dia mizara roa moa ny mpitsara, nisy ny mpitsara mpamoaka didy, izay manana fahaleovantena malalaka tokoa, tena man- tsisy afaka mibaiko an'io. Dia misy ry zareo ato amin'ny fampanoavana izay eo ambany fifehezan'ny autorité na sous subordination hiérarchique, manana lehibe mivantana izy. Iza ny lehibeny mivantana amin'izay? Ny fanjakana, ny ministera, ny minisitra. ny procureur général ny cour suprême sy ny procureur général ny cour d'appel, ny procureur reny zany ny mandray no afaka manome baiko azy. Fa le mpamoaka didy tsy mandray baiko amin'iza n'iza. Tsy tokony mandray baiko amin'iza n'iza zany zavatra rehetra rehetra zany efa tany amin'ny andron-dry Porthos tamin'ny 76. Na rapport d'activité na ny programme ary tsy azo omena ny exécutif. Misy note zay tamin'ny 1976 namafisin'ny ministre Georges Thomas Andrianjafy hoe tsisy lehibenareo ankoatra ny minisitry ny fitsarana. Zay. Tsisy zavatra azo takian'ny exécutif amin'ny mpitsara zany. Fa nefa mitaky an'izay ihany ve, mahatsiaro ve ianao hoe misy fitakiana ihany atao amin'izay? Misy. Misy? Dia rehefa misy izy, alefanao any le naoty. Hoe reto anie, misy naoty ke noho izany tsy afaka mamaly, tsy man, tsy afaka manome fahafaham-po anareo amin'io zavatra angatahanareo aminay io zahay. Dia efa nisy cas ve nahazo anao hoe aa tsy maintsy alefanao aty io na misy tery vay manta ve mahazo? Aa tsisy tery vay manta kay satria tsy maintsy an-taratasy ilay izy tonga any aminao, omeo ity ny programme d'activité nareo, omeo ity ny rapport d'activité nareo, dia anao amin'izay zany manoratra hoe araka ny taratasy tamin'izao nangaltahanao an'ity dia reto misy naoty tsy mandefa an'ireo aminareo izahay fa Tian'ny lehibenay. Ny fanaovanareo an'ity dia efa manomboka fitsabahana amin'ny raharaham-pitsarana. Donc zany miankina amin'ny mpitsara tsirairay, aleo tena ve izy sa tsy te haleo tena, rehefa tsy te haleo tena izy dia ny an'azy zany. Dia inona ny. Manomboka amin'ny note de service ka hatramin'ny lalàna mipetraka ny fanaovana fahaleovantenan'ny fitsarana. Fa misy mandika, misy Misy mandika. mandika ihany le izy. Misy mandika. Dia misy lalàna koa ve mifehy an'le izy hoe voasazy ianao? Zay, zay ny olana amin'ny raharaham-pitsarana manko. Satria raha misy ny lalàna voadi- didy izay avoakany dia ny zavatra tenenina amin'le olona dia hoe mampiakara anao rehefa tsy nahafapo anao ny didy. Zay. Dia mampiakatra. Mampiakatra. Dia raha o, mila fa mahay tokoa anao hoe misy faute professionnelle tamin'ity didy ity, dia izay ianao vao mi-saisir ny autorité ambony na conseil supérieur de la magistrature. Dia mi-demontrer anao hoe amin'ny maha faute professionnelle, amin'ny maha diso an'ilay zavatra nataonao. Zay, mila olona mahay zay. Mila olona mahay zay. Matetika ato amin'ny conseil d'Etat ve tratra an'izany mihitsy ny hoe tena faute professionnelle le didy nivoaka? Ny profession, ny ao amin'ny conseil d'Etat manko juge collégial, amin'ny tribunal administratif juge collégial, tsisy manapaka. Mpitsara anakiray manapaka zany fa ny vita ny étude an'le mpitsara anakiray de hoentina eo amin'ny instruction hiadiana hevitra, ny mpitsara rehetra rehetra samy manome point de droit sy ny kitsikerany amin'ny étude ny ka kely zany ny risque ny Miafina izay sa ampahibemaso? Izay le samy manome point? Ao ao amin'ny fivoriana. Mbola amin'ny instruction ao ihany. Hay an. Ny tena adihevitra mantsy dia eo amin'ny fitsarana Andriamatoa Clément Jaona no tena mandeha ny kolikoly, resaka kolikoly aloha tsika. Ia. Sarotra prouver-na moa koa. Amin'ny filazako azy manao hoe ohatran'ny vola nomena sipa. Vola nomena sipa tsy ary nisy vavolombelona. Ohatran'izay koa ity raharaha mikasika kolikoly ity. Dia efa ry zareo any amin'ny Bianco sy Pac no mahay ny fomba fanadihadian-dry zareo azy hoe tsisy olona handray kolikoly ka ho hisy porofo izany. Dia à partir ny zavatra miseho no Ka ahoana ka ahoana no mahatonga an'le hoe mamoaka zao ireny hoe ny Transparency International dia hoe aiza no misy ny tena kolikoly dia ao amin'ny fitsarana no tena voalohany. Ahoana ny hanaporofoan-dry zareo an'izany tokotrany ary? Araka ny doléance azon-dry zareo izany. Mety marobe ny doléance azon-dry zareo any. Dia miverina miverina hatramin'izay fanontaniako voalohany hoe ny lalàna sa ny vola sa ny saina no Ny saina hoa. Ny saina, iny efa navalona iny. Fa tsy miteny le vola zany raha ohatra hoe Tsy tokony hijerinao azy. hiteny izany. Dia any amin'ny didy aboakanao hoe mifanaraka amin'ny lalàna sa tsy mifanaraka amin'ny lalàna, eo no ahitana azy. Fa ianao ve tamin'ny ianao mbola am-perinasa efa nisy tentative nataon'olona taminao? Za tsy anontany, za tsy anontany anao hoe nanao ve Ohatra ianao zao sa eh, tsia. Eh. tamin'izaho président tribunal administratif an'i Mahajanga tamin'ny fifidianana tamin'ny 2015. Eh. Dia lazain'olona hoe ah tokony hiresaka ny lalàna mikasika ny fifidianana amin'ny communal tsy afaka mampiakatra ny faharoa na fahatelo. Raha misy fanafoanana hozy ka nivadika ny vokatra, nouvelle élection. De ah ahoana ty de ozy ny za miresaka amle olona rehefa miantso ahy izy de efa photocopie-ko ny didy iny iny andinin-dalàna iny de rehefa hiresaka an'izany antsika hoa alohakan'izaho hamaly vakio ty de mama ah ty ve le izy tsy azo ovana tsony ve ty ah io inona ary ny fomba ialana an'io zay. Zavatra ohatran'izay ihany anie. Le olona anie azonao resena lahatra ihany e. Fa fa nanano nitondra kolikoly izy. Ah mbola vao miresaka Vao miresaka aloha. aloha. Problème Fa efa azonao an-tsaina hoe hisy kolikoly ity raharaha ity. Fa zay ka. Zay nitondrana an'le texte mialoha. Hoe tianay ny fiainà e. Donc tsy tokony ho resahantsika ny zavatra mikasika ny vola. Amin'i Clément Jaona ve, amin'ny maha olon'ny fitsarana anao, ity kolikoly ity ve azo resena sa tsy azo eto Madagasikara? Miankina amin'ny tsirairay io. Ny fiaraha-monina mihitsy izao amin'ny zavatra misy eto amintsika. Raha misy olona anankiray manana raharaha amin'ny fitsarana, izy tsy hidaly hoe aiza ny mpisolovava, inona ny lalàna mihatra amin'ity fa ny zavatra tiany hoe iza ny namana ao, mahalala olona amin'ny fitsarana ve io resahina, généralité izay. Ka izay izany izay toe-tsain'ny fiaraha-monina amin'izay no isany tokony hiadivana koa. Ary tsy eken'ny olona mihitsy ianao raha milaza ah zaho na mahalala olona ao aho fa za tsy hitondra anao tsy hiresaka an'izany. Tsisy olona iray, tsisy olona hanaiky anao amin'izany. Zay zany ny amin'ny sampan-draharahany rehetra amin'izao fotoana izao raha manaraka tsara tsika izay ny olona manana raharaha na amin'ny fitondram-panjakana na amin'ny sampan-draharaham-panjakana tsirairay, izay ny fanontaniana no apetraka ny olona hoe iza ny namanao, iza no azo resahana. Mila mahalala olona. Mila mahalala olona. Izay izany ny kolontsaina tokony ho alana koa izay. Fa tsy hoe tena mandeha le ady ao amin'ny fitsarana dia mandeha ara-dalàna le izy dia misy resy misy mandresy. Izay fotsiny no tokony ho Ka izy. ao amin'ny fitsarana tsy misy match nul. Zay. Tsy misy tsy misy match nul ao na misy ny anakiray resy na ny anakiray mpandresy fa aty amin'ny procédure mandrapahatonga ny amoahana didy eo no tsy maintsy mitovy. Ny fehinteny ataon'ny tsirairay raha manao anaky telo ny anakiray tsy maintsy mpanaovanao telo koa ny ato. Zay. De eo amin'ny fitondrana ny procédure no to mitovy ny hitondrana ny mpiady tsirairay fa rehefa any amin'ny didy izy tsy maintsy mirona. amin'ny olona anankiray, amin'ny parti anankiray izy, raha tsy hoe nga tsy azo raisina le izy na tsy fahefan'ny fitsarana le izy, amin'izay angambany izy ho match nul. Fa ny resy tsy faly foana. Ny resy, 50% 50% ka. Zay anie mamparesaka ny corruption aty amin'ny fitsarana e. 50% 50%, mitovy ny mpandresy, ny isan'ny resy sy mpandresy. Zay mamparesaka azy. Fa amin'ny sehatra hafa mety mihoatra an'izay le pourcentage. Tsy henon'olona. Fa le resy foana mantsy no mitaraina hoe ah tratran'ny kolikoly zay. Zay foana. Ah namanay ty milaza mahalala olona amin'ny fitsarana milaza azy be vola. Ohatran'izay. Zay zao fa namoaka didy ohatran'izany, nalefa izy tamin'ny sursis nandresy. Dia meme izy ah tena mety ny raharaha ataon'ny fitsarana. Rehefa tonga tany amin'ny annulation izy resy. Dia hoe tsy mety indray? Tsy mety indray izy dia nitomany teo amin'ny audience izy. Dia hoy izy ah hoe ohatrinona ny vola nomenao anay tamin'ilay sursis ianao nandresy. Dia nime izy dia lasa izy no tsy namaly intsony izy. Rehefa hitany mazava ny zavatra mila zavaina aminazy izany, ny zavatra ho atao sy ny zavatra ho aboaka aminazy. Raha fintinina izay resaka kolikoly izay Andriamatoa Clément Jaona, ianao izany tena kely finoana mihitsy ny haharava an'io kolikoly io eto amintsika. Sarotra ka. Sarotra. Sarotra. Ma mila raha ny jereo tsara fa ny olom-panjakana no enjehina aminazy, ny olom-panjakana no manao ny lalànany. Hum Kory. Ohatran'izay, zay anie ny izy e. Ny se, ny secteur izay voakasika eo ny amin'ny raharaham-panjakana, ny raharaham-pitsarana, ireny nefa no manao ny lalàna sy ny didy aman-dalàna anenjehana azy. An? Vadin'ny sefo nangalatra-akoho zany, tompony mamaha didy. Aa, ya. Hiresaka indray tsika amin'ilay hoe fijabahan'ny executif amin'ny raharaham-pitsarana. Efa natombotsika fa aleo hazava tsara amin'ny olona ilay izy. Tsy mitsabaka amin'ny raharaham-pitsarana tokoa ve ny mpitondra fanjakana? Za tsy miteny hoe ny amin'izao ihany fa ny hatramin'izay. Ny zava-misy moa koa ny eto amintsika izao ny prédominance-n'ny executif amin'ny sehatra rehetrarehetra. Zay. Zay ny manana influence amin'ny sampan-draharaham-panjakana tsirairay. De le fitsabahany na fidirany any anatiny de miankina amin'ny mpitsara tsirairay zany. Miankina amin'olona. De mety izy hoe mba jereo zao, mba jereo koa ny dossier-nay ohatran'izao, inona ny fandehany. De rehefa mijery ianao hoe hoe tsy mandeha io an, de teneninao fotsiny izy raha ny zavatra ny mikasika ny dossier-nareo tsy tsy mandeha amin'ny lalana io an. Tokony valiana ohatran'izay fotsiny izy. Fa le handray baiko anjaran-dry anjaran'olona tsirairay zany, ny voalohany aloha zany rehefa hamaly azy ianao de mila mifototra amin'ny lalàna, le didy avoakanao tsy ahafahan'olona mitsikera anao. Raha azoko anie zany an, tena ohatran'ny hoe Tsy fianarana iray ihany ve ny anaran'ny mpitsara ka ahoana no samy manana ny toe-tsainy izany le olona? Samy manana ny fomba fijeriny, samy manana ny zavatra itaizany, samy manana ny tanjony. Fa Clément Jaona izany dia tena hoe aa, za tsy mandray baiko avy any amin'ny exécutif. Hatramizao na amin'ny exécutif na amin'ny président, hatramizay niasako tamin'ny fitsarana aloha za mbola tsy ary nahazo baiko. Ary efa inona ny, amin'ny niveau inona no mandray, no manao intervention ny exécutif? Raha ny fahitanao azy. Ah tokony any. Hoe re, raha raisiko amin'ny resaka hoe vola zao le izy, manomboka amin'ny firy millions na firy milliards dia mi-intervenir ny fanjakana. Amin'ny inona zay? Amin'ny resaka ady any amin'ny fitsarana. Sa hoe misy misy zavatra tiany hidirana sa misy zavatra tsy tiany hidirana akory? Na mety misy hadisoana nataony tsy tiany hoe ho resy izy. Ny fanjakana io? Dia zay ngamba ny nanaovana intervention. Sa hoe sahala ny hoe manala baraka azy raha resy amin'ny fitsarana izy. Dia atao mandresy foana izy. Na raha ny ao amin'ny conseil filankevi-panjakana sy ny tribunal administratif, plus de 70% saika resy foana ny fanjakana. Zany an! Zay mihitsy mantsy no naika anontaniako. Zay. Dia rehefa resy ireny moa ny fanjakana, misy didy omen'ny. Misy didy amen'ny fitsarana ary manatanteraka izy, raha mahazo condamner-na amin'ny dommage intérêt izy ary mandoa. Fa misy fanasaziana hoe famonjana ve mahazo ny fanjakana? Tsy misy. Ny personne morale tsy azo gadraina. Tsy azo gadraina. Manafoana dia manome dommage intérêt. Zay zany ny zay ihany ny sazy azony atao. Azon'ny fitsarana omena Fa azy. le fa le olona le le responsable ny fanjakana mihitsy zay nanao sonia ohatra sy ohatr'izany an, reny zany tsy azo enjehina reny fa tonga de hoe fanjakana fotsiny. Rehefa misy raharaha ataon'ny sampan-draharaham-panjakana anankiray ka torian'olona, tsy le Tsy le olona olona. nandray an'ilay fanapahan-kevitra no mamaly an'iny amin'ny fitsarana fa ry zareo any amin'ny primature, DLC. Any ny mamaly azy. Ny direction de Législation législation contentieux. et contentieux, zay le atao hoe DLC. Satria ny fitsa- ny administration tsy afaka mitory ankoatran-dry zareo amin'ny douane, eaux et forêts, regny ny manana police judiciaire, regny no afaka ry zareo amin'ny domaine. Fa ankoatran'izay raha vao hitory ry zareo na hanenjika olona tsy maintsy DLC. Raha vao tsy DLC dia tsy azo raisina ny fitoriana. Misy fotoana ve ny DLC sy ny sampan-draharaha anankiray amin'ny fitsarana tena mifamaly mihitsy? Ah, iny tsy hitanao manko satria fehinteny no Fehinteny. angatahin'ny DLC hoe omeo ny valin-teninareo mikasika an'ity. Dia iny valin-teny avy aty amin'ny administration no mankany. Zay. Tohizako ihany ilay resaka. Nisy fotoana teto aho i Francis Turbo niresaka hoe ny fonctionnaire Matoa manana trano, manana tomobile, manankarena dia nangalatra izy izay. Eken'i Clément Jaona ve izay resaka izay? Mampieritreritra ilay izy hoe karama mitovy mahoana ny sasany manana zavatra be, ny fiainany hafa, ny zanany mianatra any France na mianatra amin'ny lycée français nefa ny karama mitovy. Zay no mahatonga an'le hoe tokony tonga de hi-declencher auto-saisine ny Bianco hoe ahoana ty? Hanazava an'ireny. Nefa nefa tsy ao anaty lalàna ny manao auto-saisine ny Bianco an. Aha, article 397 zay ry ny police judiciaire afaka mi-declencher ny procédure izy ary tsy ho conditionner ny plainte. Rehefa tsy te hanao manko ny olom-panjakana de hoe tokony misy fitoriana iny. Nefany maninona ry zareo amin'ny fidinana an-dalambe tsy tsy misy fitoriana fa tonga dia misambotra ary managadra hein? Maninona amin'ny raharaha hafa miandry fitoriana? Le article 397 ny code pénal, code de procédure pénale zay tsy conditionner ny plainte mihitsy ny poursuite afa-tsy amin'ny raharaha mpihavanana. Rehefa te hihavana le olona dia. Amin'ny raharaham-pihavanana satria ny fanjakana tsy ho sarotiny alohan'dry zareo tompony. Zay izy conditionner ny pour plainte ny poursuite. Aa mampieritreritra ihany mantsy le hoe le le fonctionnaire niresahantsika teo e. Efa Clément Jaona zany zao firy taona no naha mpitsara anao tao amin'ny Nanomboka rafitra tao? 2005. 2005. Jusqu'à 2024 zay. De nidirako fonctionnaire moa nanomboka 95 de efa niasa tao am poste. Tsy manana trano, tsy manana tôbila. Tsy mahay mitantana angambany. Na tsy mahay mitsitsy. Eh, zay. Na tsy mahay mitady vola. Asany aloha, ya. Na tsy mahay manao kolikoly. Asany aloha. Fa misy nefa namanao no manana. Ya. Asa amin'ny fahalalan'ny olona samby amin'ny fahaizany. Zay zay no nitondrako azy. Dia ianao izany tsy mahay matoa tsy nanana? Ya, tsy mahay mitantana aho. Zay. Dia hono hoa, rehefa miresaka miverina amin'ilay kolo, tsy hoe mikolokolo fa ilay fahaleovantenan'ny fitsarana e. Io izany tena lalina be io resaka io. Tena mila fahaleovantena tokoa ve ny fitsarana? Mila ka. ary tokony hananany. Mba haninona? Izay ny hitanao izay fahaleovantenan'ny fitsarana miankina amin'izay na ny mpanambola avy any ivelany hiditra eto, izay ny assurance-ny. Hitany amin'ny zavatra ataon'ny mpitsara sy ny fitsarana hoe Misy fahaleovantena tokoa ve ny fitsarana? Ka raha tsy hitany izay, raha tsy azony antoka izay, tsisy fandrosoana eto. Tsy tonga eto izy. Tsy tonga eto izy. Maro ny mitaraina amin'izy io. Dia satria manko raha vao hiresaka fahaleovantenan'ny fitsarana anao dia mahazo antoka ny fitsarana tokoa ny mpampiasa vola avy any ivelany, ny investisseur étranger. Fa tsy misy zany, matoa zany vitsy ny investisseur dia mandeha io. Tsisy fahaleovantena. Tsisy. Hitany ka, ny namany eto zany anie miresaka aminazy any ivelany hoe tandremo, hoe mety ho liste rouge. Dia satria rehefa hiresaka projet zany, tokony hoe ahoana ny création d'emploi. Raha ny mpanambola eto à Madagascar fotsiny ve ahavaha ny chômage eto Madagasikara. Satria raha ny salan'isa zao eo amin'ny 600 000 isan-taona eo ny tanora tonga mitsena ny asa. Za mbola tsy naheno hoe isaka misy projet de hoe ino firy ny asa foroniny mbola tsy heno. Base ny Toliara zao ny henoko satria rehefa namoaka tamin'ny Facebook izy de ino fanontaniana napetrako hoe firy ny asa mivantana foroniny, firy ny asa tsy mivantana foroniny. De tamin'ny Volobe koa namoaka tamin'ny gazety hoe 1000 ny asa mivantana. Ka ankoatran'izay zany za mbola tsy naheno hoe firy ny taux de chômage eto Madagasikara, firy ny création d'emploi isan-taona, ary mihena firy isan-taona na isaky ny mandat ny taux de chômage. De miankina amin'ny fahaleovantenan'ny fitsarana haisintona ny mpanakare ny mpanambola hanorina hanangana orinasa eto zay. Ary raha samy tsika samy tsika eto a, ny tsika samy Malagasy, adin'ny samy Malagasy eto, le fahaleovantena tena ao tsara am'zao. Zay. Manana antsika koa ary mitaraina ny mpandraharaha e. Jereo fa saika mitaraina daholo ny mpandraharaha. Zao zao henoko toa fa lasan'olona anankiray daholo ny casino rehetrarehetra eto Madagasikara. Zany e. Misy zavatra ohatran'izany. Raha ohatran'izany anie miparitaka e. De mahatonga ny mpanambola tsy ho avy eto. Ia. Casino. Zay ny heno koa. Heno. Ah, le inona moa no taika ho tohizako teo? Lasa ny saiko am'le hoe le Malagasy a de mbola mitaraina foana zany a amin'io resaka fitsarana io. Tsy fialofan'ny madinika intsony hono ny fitsarana. Tsy marina indray zay. Misy io aza zao e. Ny ady moko tsy toro, tsy marin-droa ny ady. Matetika ao ny tsy fahaizana mitory. Zay. Ka ny problème ny olona zany rehefa vao manomboka le ady, vao manomboka ny olana, tokony hihazakazaka any amin'ny mpahay lalàna izy na maka avocat. Matetika izy efa midofotra, midofotra, midofotra zay izy mitady olona, vahaolana. Zay, zay Le procédure pénale zany no tena raharaha be eto amintsika e. Procédure pénale ny manahirana. Le procédure mihitsy, ny lalàna manko mifototra amin'ny procédure. Hoe ty ny zo-nao e, manahoana ny lalana, aiza ny lalana ahatongavana amin'io. Fa ny sa- ny sarambabem-bahoaka dia hoe ny maha zo-ny an'io ihany no itrikitrihany. Ia, ia. Fa ny le lalana makao ny fototra ny fahaizan-dalàna de fahaizana procédure aloha. Le hiaro ny zo-nao hainao fa hainao ve ny lalana makao. Makao, ia. Fa mamaraparana ny fotoana tsika, HCJ, Haute Cour de Justice. Ahoana ny hevitr'Andriamatoa Clément Jaona, tena ilaina ve le izy? Marina fa hoe ao anaty lalàmpanorenana dia ilaina izany le izy ampiasaina. Fa raha ny tena foto-kevitrao, ilaina sa tsy ilaina hoe miakatra fitsarana hafa mihitsy ny olona ambony fa tsy mitovy amin'ny sarababem-bahoaka? Raha za manokana aloha raha ny hoe hitovy, ny fampitoviana ny vahoaka eo anoloan'ny lalàna, natao amin'izao tamin'ny président syndicat rehefa nilaza hoe fampiesonana ny vahoaka hoy io. Satria ny haute cour de justice natao ho fitsarana politika. Zay, natao fitsarana politika. Miankina amin'ny mpanao politika zany no handehanan'le fanenjehana any amin'ny assemblée nationale. De izy zao niova zao ny mpikambana ao amin'ny assemblée nationale any amin'ny haute cour de justice, handeha ve izy sa tsy handeha? Zay. Misy risque koa. Inona ny risque? Mety ho règlement de compte politique koa io. Zay indrindra mantsy. Zay, mety ho zay koa io an. De tsara ihany izy, ny retraretra zany tokony fitsarana anankiray ihany. Iny Sarkozy. Ya. Fitsarana iray ihany nanao an'io. Amin'ny olona lambda retraretra, mitovy amin'ny olon-drehetra ihany zany. Zay. Rehefa misy mitory na président ny Repoblika teo aloha ara de. Ya, azo enjehina. Hoe vita angamba ny mandat vao ni-declencher-na ny procédure. Zao zao ka Sarkozy tratra misy bracelet électronique, fitsarana tsotra foana manao azy. Maninona ary izy ny atao an'izay, asiana miavaka, ny antsika manko saika ohatran'izay foana. Zay. Ya fa le izy mantsy an, manahirana. Lasa fitsarana politika zany le HCJ. Fa ny hevitrao manokana hoa, Tokony ovaina anie izany ny lalàmpanorenana e. Tokony ovana, izay no manao maha olana azy. Nampidirina any amin'ny lalàmpanorenana mihitsy ny fananganana azy, raha hanala an'io izany tsy maintsy mikitika lalàmpanorenana. Ary raha ilay hikitika lalàmpanorenana, io ihany ve no hokitihina? Tsy. Inona koa no tokony hokitihana raha raha amin'ny tontolon'ny fitsarana ny fijerinao azy? Ny ny andrim-panjakana milaza mikasika ny fitsarana, mbola misy tsy voatsangana ao. Ny inspection générale de la justice, ny minisitra moa filaza hanangana an'io, sy ny conseil national de la justice, tokony hatsangana aloha ireo satria mampitaraina ny olona ny fitsarana, zany inspection générale zany tokony hatsangana. Inona no ataon'le hoe inspection générale? Afaka handray fitarainana izy avy eo satria maromaro ny fikambana, misy solombavambahoaka ao, misy ny olona administration, misy mpitsara ao, dia amin'izay fotoana izay zany rehefa ny inspection générale de la justice no miteny, Mba mety hafaka hanadio ny tenany aty amin'ny fitsarana amin'izay ny mpitsara. Fa raha izy ihany nilaza hoe zahay ale tena, zahay madio, tsy afaka manadio tena izy. Fanontaniana farany indrindra momba ny resaka ady amin'ny kolikoly. Misy rafitra maromaro ireo ao anatin'ilay hoe an'iny. Mahomby ve ireo sa tsy mahomby ny fijerinao azy sa misy zavatra tokony hovaina koa? Fahitako azy aloha mahomby izy io e. Fa Mahomby ara-taratasy? Aa rehefa rehefa manenjika izy ke. Ny ny zavatra misy manko amintsika, ny raharaham-panjakana manko mandeha miadana fa azo antoko. Satria zany itsika mila hoe zao ny zavatra nipoaka de eo no eo de ahita vokatra. Tsy zay. Tsy zay. Ny raharaham-panjakana mila procédure mandeha miadana. Zay mahatonga Any afaka roa taona telo taona vao refotra izy. Ary rehefa mirefotra izy sarotra ialana. Zay nilazako hoe mahomby izy fa tsy arakaraka ny eritreretintsika ny fa vitesse-ny. Ya, rehefa entamé zany le procédure tsy azo iverenana intsony, tsy azo iverenana intsony. Zay no mana, zay no maha lazaiko hoe mahomby an'izy. Hono Andriamatoa Clément Jaona efa misotro ronono ianao, mbola miasa ihany zany sa inona izao no ataonao? Ah, manao manolo-tsaina olona fotsiny aloha hatreto. Fa matetika ny olona mpitsara ohatranao lasa retraite manao avocat sy ohatr'izany. Mieritreritra hanao an'izay aho fa miandry fotoana kely aloha. Mbola mianatra moa zany ny dikan'izay e? An? Mbola misy fianarana atao raha ohatra hoe Ah, tsy mi, tsisy formation intsony zay fa ohatra hoe miandry serment, ohatran'izay. Tsy maintsy misy fianianana atao koa io, vita fanianana zay vao afaka manao an'izay. Misaotra anao. Eny ary, misaotra anareo misolanga. Tapitra ny fotoanantsika, mametraka ny mandrapitafa tompoko vavy sy tompoko lahy. Misaotra.